Faritra maro Madagasikara no efa mampiasa ny motoculteur Agriplus. Mafy sy mora kojakojaina izy ireto. Manana fitaovana maro ihany koa ny Agriplus afaka ampiarahana azy arakaraka ny asa izay atao. Sy ny Orange, eo anilanao. Manolotra ho anao. Moteur, action. Tena tara marina. Ohatra hoe tsy misy barabasy ve ty? Monsieur Barabasy? Manaja be koa nareo zany. Ary tena mahita tory mihitsy nareo tratran'ity alokaloka kely aty a. Aiza zany e? Nga nanatitra ankizy vao maraina sa nanatitra Julia vao maraina? Nandeha nanao bac? Tsy nankany. Fa niady mivady. Niady mivady ahoana Rakatria? Niady mivady alina e. Dia tsy tafahody. Andraso aloha. Nandalo teo aminareo aho omaly hariva. Efa somary harivariva iny fa naheno korontana mihitsy aho tao. Niady Fa mivady za hoa. nieritreritra hoe le nijery an'le baolina omaly hariva iny angamba Ka nareo. teo mihitsy ny problème no tena niseho. Fa ahoana? Loka e. Dia banky. Dia nampisono zalahy. Dia mamo be dia tonga dia lasan'ny ankizy indray mifamaliana e. Mbola barabasy a. Fa angaha dia tena vola be mihitsy no natao tamin'le loka sa nisy inona e? Dia vola be no natao taoko nanantena mbay haharesy dia tonga dia zoko banky dia tonga dia nifamaly tao zay sy rafotsy. Ka tsy mety anie izany ataonareo izany ry barabasy e. Dia zao no tena problème tamin'ilay izy, hitanao? Le convocation nge tonga dia lena daholo dia tsy sahy nody aho ko. Fa tsy mifanonjaka rano taoko. Tena tsy mendrika mihitsy anie izany ataonareo mivady izany e. Tsy afaka mifandefitra mihitsy. Le ataonareo aloha efa hita hoe tsy mety izany le tia milokaloka ty na izany na tsy izany ary misy ankizy hanala fanadinana rangahy ty. Anisan'ny mba mahay anie iny zanakinareo iny e. Tena marina Dia mihitsy tena ny avenir an'le zaza mihitsy nataonareo atsirambina ohatr'izany, ny adinareo mivady ihany ve dia hatramin'ny convocation an'ny ankizy izany izao lena. Dia ahoana rangahy ty izany? Nga afaka hanatrika an'io bac io? Tsy maintsy misy vérification ange ny. Fa nga tsy mba misy hevitra kely any aminao any Inona no hevitra azo atao amin'izany? amin'izany? Dia hanarenana an'ilay convocation ka. Isika rehefa tafiditra ao anatin'ny bac zao k'inona ny, zany hoe le zanakao ange zany ty mbola any an-trano fa tsy. Ao an-trano za nge, za nge resy tory teto. Atsy ny alina teto foana. Monsieur Barabasy a. Dia inona zany Tsisy no tokony ataoko zany? filaminan-tsaina le ankizy, ny ankizy tokony nanao révision ary zany tsisy inona ko zany ady sy tabataba nataonareo teo. Tena tsy mety mihitsy zany ataonareo zany. Dia inona zany no Tsy hitako tokony tena tsy ataoko? mety fa tsy maintsy manatona tompon'andraikitra aloha dia jerena hoe inona ny marimaritra iraisana amin'izany. Sendra misy vola kely koa any aminao any aloha. Vola atao inona? Za sady tonga dia makafoka be, noana be no mamay be fa voky za. Mba mieritrereta nareo mivady fa manimba ny avenir ny ankizy zany. Ndao fa any ambony any ianao hividianako kely fa za koa sady maika hamonjy. Za mba sintomy kely aloha fa tena makafoka ako rangahy ty. Ndao. Mbola maimbo tonga be. Ilaina ny filaminan-tsaina rehefa hiatrika fanadinana. Anisan'ny miteraka fikorontanana ny toaka. Lanjalanjao fa mety hanimba ny hoavin'ny zanakao izany. Coupé! Dans la boîte.